Kolo FM manolotra ho anao. Ny varo-panahy tamin'i Satana, tantara nosoratan'i Tahiana Arinala. Hovelomin'i Faly, Rakoto, sy Neige. Miaraka amin'i Sofaniry. Mandray feo, Ando Ramanantsoa. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Ah, dia izay letsy Ramika, efa nataoko letsy Zenith dia tafiditra miasa ialahy izao a! Dia hajao tsara ny asa dia mahaiza mitantana tsara a! Ialahy koa aloha tsara vintana ny tena marina e! Vao niala ilay teo a, tonga dia ialahy no tafiditra, nefa aloha ity nge maromaro ihany izay dossier voaray teo izay e! Marina ve lesy izany Eny oa! Hum, dia misaotra lesy e! Dia aza matahotra ialahy fa ho hajaiko tsara io poste io na dia hoe tsy mifanaraka amin'ny fianarana ny ratovoko aza. Dia mino aho fa haiko io e! Tsika indray havanana tsara mihitsy raha resaka informatique izany na dia hoe tsy nandalo sekoly lehibe momba an'izany aza. Misaotra lesy da a! Tsisy fisaorana Lila. Efa leo mihitsy aho maheno azy mingonongonona isan'andro ao an-trano ao amin'ity asa tsisy ity. Mila handrava tokantrano mihitsy indraindray. Hum! Ah, tsisy isaorana izany e! Izay vitako nge no nataoko na dia hoe somary ady sy tolona ihany aza vao naharesy lahatra an'i Désir. Raha tsy noho elah zôdako hoe vadin'ny anabaviko aloha hein! Dia tsy mba nisakra ohatr'izao aho ry Mika a! Fa zay e! Averiko foana hoe hajao tsara ny asa. Ah, zay fa miandalana rô nareo raha mbola hiomankomana e! Rahampitso mantsy ialahy vao mandray poste dia mbola afaka manao zavatra kely aloha androany. Mbola alamina koa ny dossier an'ny lasin'ny birao isanako. Ah, eny ary lesy ry Valy a! Dia mbola mamerina ny fisaorana ihany aloha e! Dia misondrota voninahitra amin'ny asa atao dia tongava taiza ny ankizy dia aza matahotra ialahy a! Fa ho hajaiko ohatran'ny anak'Andriamaso io asa io. Hum, hono hoa lesy, ny karama ve tsy efa hain'lah tamin'ny nanao entretien? Tokony ho any mantsy no hamantarana azy ko. Ah, efa nolazaina iny ka. Hum, dia manahoana anefa? Mba azoazo iroranana ihany? Hum, tena tsy afenina an'lah aloha fa somary maivana lesy ilay izy fa efina. Tsy mitovy ange ny misy sy ny tsy misy e! Eny e, ka zay mihitsy no tiako tenenina anareo e! Efio aloha fa miakatra tsikelikely io arakaraka ny fahazotoan'lah. Ohatran'izany daholo ange lesy vao manomboka e, tsisy tonga dia hoe tonga lafatra be zany e! Humm, marina mihitsy izany. Ny fanajana ny asa no mahatsara na maharatsy azy. Hein, ka zay aloha dia marina e! Zay aloha mbola hamita asa kely fa avelako nareo e! Dia teneno raha hoe misy zavatra ilaina fa raha sitrakareo telo mianaka dia aleo tsika any an-trano vao manao fety rahariva. Arôzazo moa izany e! Orvaly a! Zay nge raha tsy manam-bola hanaovana an'izany fety izany e! Tena marina mihitsy ange izany tenin'i Mika izany ry dahy e! Tena zéro ariary izay amin'izao. Za ve mbola nampandoa vola anareo e! Teneniko fotsiny hoe tongava any an-trano rahariva, tapitra! Ka sao dia manahirana ny rafotsinareo ka. Eny hoa! Za no miteny dia zay lesy ry Valy a! Hum, eny ary e! Dia mbola mankasitraka foana lesy Valy a! Tena marina ange zay. Zay fa aleo aloha zay andeha dia rahariva zany e! Ok, ndao ary e! Ee, ka manahoana ny asa vaovao ao ry Malala? Hum, mafimafy ihany aloha fa Soa fa tsotra le DG e! Moa Faneva koa moa midina manampy eo foana isan'andro mandra-pahazatrako tsara dia tsy sahirana aho. Hay kosako! Fa angaha tsy loza hozy ianao omaly e? Fa ahoana? Ka nasain'i DG nametaka fitomboka aho ah! Hum! Fa tany amin'ny tsy izy dolo izy no napetako, tena afa-baraka mihitsy ko! Andre kaky eo loza koa ty ianao! Fa angaha tsy mba nanontany vao nametaka e? Hein? Dia ahoana hozy DG? Koa tsy tezitra izy? Nga moa misy azona toa efa tsy nitezitra ihany e? Izy aza nikakakaka ny omeko. Ianao ity tena mampime ka! Raha sendra ny tale hafahafa ianao efa voaroaka ohatr'izay, hein! Ataovy ihany! Tena zany aloha dia marina e! Sady taratasy efa 50 angamba le diso ange e! Andre kaky ô! Hein! Dia ataovy fanao fa dia ho voaroaka tsy lera ao ianao ny farany. Aiza indray no alehanao raha voaroaka ao? Za raza ange nahita an'io e! Hum, efa miezaka kosa aho e! Hum, fa avadiko kely aloha ny resaka e! Hum. Ahoana aloha ny fahitanao an'ilay fety tao amin-dry Valy afakomaly iny e? Tena tsara ka! Sady natsiro daholo ny sakafo an! Iny zokiko iny ange hoa tsy mba manao zavatra kitotoa izany mihitsy e! Fa ny loza dia tsika tsy mba nandoa na dia ariary aza. Tsika indray izao mbola nitondra nody. Saika tsy zaka mihitsy! Tena nahamenatra olona ko! Ah, ianao koa ity dia mampime ka! Izay ilay hananana zoky re a! Le gâteau aza mbola misy ao an-dakozia ao ko! Za saika narary kibo mihitsy. Loary aloha sakafo hariva fa jereo nge Toky kely efa matory am-pitoerana fotsiny e. Haingana ianao fa aza ilaozanao be resaka eo e. Oay tokoa. Ndraso vetivety ary aho haka vilia sy sotro e. Roa volana sahady moa izany izay niasako tato an. Tena mandeha izany fotoana izany. Ny asa aloha mandeha ihany fa ny vola no tsy maharaka e. Tonga amin'ilay fitenenana hoe lakolosin'ny môpera ity ka ze tonga lany, ze tonga lany. Izao izao dia tsy maintsy hamorona indray amin'ny sakafo mandra-pandray vola nefa mbola vao le 20 ange androany e. Humm. Mba anarany rangahy miasa fa dia tena ny eo ihany ny eo e. Toa haimbery maina fotsiny. Neny lela moa dia tsisy afa-tsy ny hoe tohizo tohizo ihany. Le valolahy manizingizina fa tsy maintsy ohatr'izao foana ao amin'ny eto-mbola fa misondrotra io rehefa kelikely. Humm. Aleo aloha tsotsotrakaina kely fa tena efa 15 minitra sisa dia hanomboka indray ity. Eny e, tsy misy mafy tsy laitra ny zoto lesy Ramika a. Aiza moa le telephone teo? Ty eto ka. Aleo aloha hi-connecte kely mandra-paha e, mba hijery vaovao ato. Resaka grevy nge be dia be ato izany e. Hum? Inona hono izany lazainy e? Business mipoaka be. Rituel matanjaka. Hum! Asa vetivetiky dia mivadika vola. Te ho millionera ve? Antsoy ity laharana ity. Ohatran'ny mety amiko ity a! Rangahy tonga dia antsoina avy hatrany e! Zay kosa fa misaonina ko. Allo? Allo? Ohatray, toa tapaka sahady ilay izy. Fa ahoana koa ary izany? Sa ve olona manany ihany e? Maninona business hono e? Andraso e, iny indray misy message tonga. Avy aiza hono izy? Aleo rangahy vakiana. Tonga soa eto amin'ny plan business. Arao ny toromarika rehetra raha mahaliana anao. Andraso e! Humm! Ity izany ny toromarika arahana raha te hanaraka an'ity business ity. Aleo rangahy arahana. Sao dia mba aty no anjarako. Tsy asiana takandro fa aleo atao avy hatrany. Dia miala tsiny amin'lah aloha Rafaneva fa na dia hoe zodako aza ialahy nampiditra tamin'ity asa ity dia tsy maintsy voatery hajanoko ity fa nahita asa iray vaovao aho. Hum! Ny ahy izay hampisondrotra ny fiainako sy ny vady aman-janako no ataoko e! Elah angaha hamelona anay mianakavy? Nefa moa izany amin'ny fomba ahoana no ilazako amin'i lery hoe hiala aho e? Tsy maintsy hanontany izy hoe fa inona ny antony? Dia inona anefa no havaliko azy e? Ssss! Aleo rangahy tonga dia tsorina ny marina hoe nahita iray metimety kokoa. Tsisy bedy kosa angamba izany ka. Aleo izay mihitsy ny atao ary tsy andrasana ela fa izao dia izao ihany dia andehanako ao amin'ny biraonao lery. Izy kosa ve tsy ho faly hoe tafita ny anabaviny nanambady millionera? Aleo hidena ny birao dia hiakatra ao amin'lery eo ambony ao aloha. Ah, Mandrosoa e! Ah, hay ve ialahy ihany e? Ahoana l'ty ry Mika, Mandrosoa? Hum, dia ahoana lesy ry Faneva? Raha tsy izany fa nanantona an'lah lesy aho fa misy vaovao a. Vaovao inona l'ty izany e? Ah, mahazo toerana aloha ialahy. Hum, dia miala tsiny lesy ry Faneva. Hum. Ahoana re ny ilazako azy e? Lazao letsy f'inona ary ty manao resaka tsy loa-body ty a! Manao suspense be ialahy a! Ka zao lesy e! An! Tena tsy afaka hiasa intsony lesy ry Faneva a! Ahoana tsara hoe lty Ramika? Fa misy inona lty dia inona ny olana a? Aa tsisy olana ka! Otry! Tsisy olana dia inona zany no nahatapa-kevitra an'lah tampoka teo hoe hametra-pialana? Za ange lty mba efa sahirana ery nitady asa ho an'lah e! Aa tena tonga dia tsory Ramika a! Efa hoe tsisy niniana hoa ry Faneva! Te mba hiova asa fotsiny aho dia zay. Zany hoe nahita asa tsaratsara kokoa ny tena marina e. Dia zay ny antony. Sa omeny lah tsiny aho ve raha hoe manao an'izany? Hay kosa aa. Eny e, tsisy tsiny lesy raha ny amiko aloha. Fa i DG zao no mety himenomenona kely ko. Le izy tampoka be ty koa nge aloha ty no nahagaga ahy. Dia asiana lty aloha zany e, sao de. Sao dia mba mety aminay koa lesy Ramika a? Hum, izany hoe mbola tsy tena marim-pototra aloha e. Hum. Mandeha any aloha dia hita eo ny tohiny fa raha araka ny filazan'ny zalahy izay efa niasa tao aloha dia hoe ho millionnaire tampoka mihitsy rehefa tafiditra ao afaka fotoana fohy. Sa ve lesy tsy fahabezonana? Hum. Aleo hajaiko ihany aloha ny anah izay efa ananako fa tsy ho hita eo ihany ve lesy izany any aoriana any e? Dia hono Ramika, ahoana izany izao no ataon'lah ka? Tonga dia avotsitra ve ny aty sa hoe hiandry ho tafany ihany vao hiala ialahy an? Tonga dia raikitra ka! Andeha hanao ny taratasy fametraham-pialana zao dia zao mihitsy aho dia ateriko ao amin'ny tale. Mika, amin'ny maha zaodahako an'lah izany hoe vadin'ny anabaviko no itenenako hoe tena mba eritrereto tsara aloha e! Sao dia hanenenana lesy a! Tsy elah rery nge mantsy no voa raha sanatria hoe misy tsy fetezan-javatra e! Fa voa ihany koa ny vadin'lah, ny zanak'ialahy, ny fianakaviana manontolo ange lty Ramika e! Efa hevitra tapaka lesy ny ahy ry valy a! Efa roso tsy hampody intsony hoy ry zareo avy any atsimo. Eny ary e! Efa elah moa izany no miteny an'izay ka akory atao. Dia mivavaka ho an'lah sisa no azonao atao fa na izany aza aa! Aza atao atsirambina ny baviko iny a! Indrindra io zanak'i Elisa mitokana kely io. Hum, aza manala ary valy a! Ny kajy mandeha mantsy izao dia hoe andeha aloha ka rehefa hita fa tsara ny any a, dia alaiko izy telo mianaka. Ah, zay aloha fa ny fotoana lesy mandeha e. Eny ary e. Tena sarotiny be mantsy le patron-ko. Rehefa ora ny azy dia ora. Za io izao tsy maintsy miditra any anaty fiara ny amin'ny 2 latsaka 5. Ein, ka ndao ary e. Dia mahita ny soa lesy e. Mba hafahafa koa izany ka. Aiza koa lesy nisy an'izany hoe vao omaly hariva ialahy miresaka tamin'ny patron dia andrano maraina dia raikitra, tsisy entretien, tsisy periode d'essai, tonga dia mpiasa raikitra avy hatrany. Hum, ohatry ny hafahafa ka. Hum, ary sao dia mba kamo ary lery hiasa ato e? Nefa dia mba betsaka ihany ange ny avantage-n'i lery ato e. Hum, ary aleo tohizana ny asa sao dia ahitan-doza eto ka. Dia zay akia mahalala ny zava-misy e. Tsy maintsy handeha aloha fa tezao tsara toky kely a! Oh ry Mika a! Dia tena hoe tsy maintsy ve? Fa angaha dia tsy azo nefiana mihitsy e! Ianao efa tsara toerana tsara tamin'io asanao io na dia hoe vao niditra aza. Fa ny evanadahako mba nisahirana ery nikarakara anao dia izao ve no ataonao? Diniho tsara ihany aloha e! Ka tsisy azoko atao ry Lila a! Sady ianao ve tsy te mba hivoatra amin'ny fiainana a? Hitsimpona amin'ny ariary 10 sy ny 20 eto foana? Be karama lavitra noho ity nataoko ity nge hoa le asa vaovao io e! Vetivety tsika dia hanan-karena ry Lila keliko a! Matokia ahy ianao. Ny ahiahiko fotsiny ry Mika ange dia hoe any ianao dia tsy hita any e! Dia eto izay mianaka kely miandry an'i Paoly eto. Tena manahy ry Mika ka. Hum, aza alefa lavitra akia ny eritreritra ry Lila malalako a! Fa inona anefa no mampiahiahy anao a? Efa nekeko teo anatrehan'ny lanitra sy ny tany nareo an! Tsy manary anareo izany aho. Iza no mahitako? Sao dia lasan'ny vehivavy hafa any ianao? Malaza ratsy mantsy iny faritra atsinanana iny. Varatra aza hono hainy ny mandatsaka azy ko mainka fa vadin'olona izao tsy ho lasan'ny ambongadiny any. Ndry koa dia mahatsikaiky e! Aza manahy akia. Zao an! Anao irery an! Raha ianareo mianaka moa izany no tena marina e! Miampy amin'io mbola ho avy kely io. Tsy miova amin'izay efa nekeko aho. Sady za ange tsy hoe hijanona any e! Mody indray mandeha isam-bolana araka ny fanarahana sy ny patron vaovao. Rehefa hoe mety koa ve moa ny ataoko any, tsy ho alaiko eto ihany nareo mianaka? An! Zay akia fa aleo handeha. Efa latsaka 10 ity ny amin'ny 2 ora tolakandro. Amin'ny 2 ora latsaka 5 mantsy izao no alainy amin'ny fiara etsy ambany avaratra etsy dia tsy maintsy manenjika azy eny aho izany. Dia tsy afaka manatitra anao akory izany izay mianaka? Na dia hoe mba mifankafantatra amin'ny mpampiasa anao fotsiny aza? Hum, tena tsy mety ry Lila araka ny hafatry ny patron a! Tena sarotiny be mihitsy ange izy e! Zao an, aleo amin'ny fiverenako manaraka, sao mantsy dia hanimba zavatra eo ange e! Eny ary e! Mandra-pihaona izany vadiko izany an! Dia mahita amin'ny dadany any an-tany lavitra any. Izay telo mianaka eto foana miandry anao dia endrey tsara an! Izay, io ny entanao, efa namboariko io dia mba atsitsio matetika re izay an! Eh, dia ajanony amin'izay ry Lily ity ranomaso ity a! Aleo mba fifaliana no isarahantsika eto dia aza manahy ianao a! Fa tsy maintsy mihaona tsika. Ah, izay fa veloma izany vady aman. Eto moa izany ny toerana nifanomezana. Hum, aleo andrasana eto ihany e. Fa firy marina anefa moa izao e? Hum, amin'ny 2 ora latsaka 6 minitra. Tokony efa higadona eto kosa izy izany ko. Latsaka 5 nge ny fotoana fanaovanay nefa moa gasy manao fotoana ko. Tsy mahagaga izany fa aleo aloha asiana sigara iray hanalana an'izany fotoana izany. Odry! Ary mijanona ange izy izany dia mandrehitra tetris e! Hum! Sao dia mba tony kosa ara ry mpaka taovako? Aleo aloha hodiana fanina. Ohatray! Tena lehilahy lava ranjanana sady bokona be izany mivoaka ao izany. Jereo ity izy fa mampitahotra be miaraka amin'ity solomaso mainty be. Ny akanjo mainty mirebareba be. Aleo angaha mody arahabaina. Manao ahoana tompoko? Ohatry tena tsy mamaly izy marina. Vonoy aloha le sigara fa tena tsy mety aminay io an! Vonoy kely azafady. Fa iza nareo tompoko? Dia iza no tadiavinao? Fa tsy ianao ve le mila anay e? Tsy hiasa angaha? Tsy hiasa? Hehehe! Eny tompoko, fa nareo angaha. Ao aloha midira ato anaty fiara e! Midira aloha. Ah tsara ze fiara zany e! Sady manitra. Ndry! Jereo fa feno jirojiro. Karazana camera be dia be. Jereo ireto olona manao saron-tava mainty tsisy ahafantarana azy. Hum! Ahoana? Vonona tsara ianao io an! Tapaho ny hevitra dia ny eto ary aza variana amin'ny tanako ohatran'io fotsiny fa mbola hanana ohatran'izao ianao afaka fotoana fohy raha mifanaraka tsika e! Ka ahoana? Vonona ve hein? Vonona? Hum! Tafita ihany lah zany ramikako. Ah! Vonona ve moa tsy ho vonona ko? Hum! Ataovy hoe vonona rehefa vonona. Dia tsy vonona rehefa tsy vonona. Tsy mety ny misalasala a! Tsy mety. Ary masika be izy izany ka! Tena ohatran'ny mampitahotra ihany. Ah! Vonona ve hoa? Vonona? Ah! Vonona tompoko. An ka zao ary an! Zao an! Manomboka eto an! Dia mila tapenana aloha ny masonao. Faharoa manaraka izany an, dia mila misotro amin'ity rano ity koa ianao. Mazava ve? Fa, fa. Tsisy fafaka zany leroa a! Rehefa vonona lah a, dia izay no zava-dehibe ka vonona ve sa mbola misalasala wa an? Vonona tompoko. Fa hono a, afaka manome toky ahy ve nareo fa tsy haninona aloha aho e? Za mantsy mbola kely anaka ko. Zao no izy a, rehefa manaraka tsara izay lazainay ianao a, dia tsisy hanao n'inon'inona anao izay. Ato amin'ny orinasa misy hoe rehefa eny dia eny hatramin'ny farany. Ao ary, ao tapehina ny masonao aloha dia hanaiky tsika e. Aza manahy fa tsisy hanaikitra anao eo e. Andraso aloha. Zay. Ary eo, sotroy ity rano ity, sotroy ity. Zay. Ary andao amin'izay hanaiky tsika fa tena mandeha ny fotoana. Andao amin'izay tsika hanainga. Kay, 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 fanina zany. Mba, mba, mba omeo, omeo rano e. Humm, azonay ianao e. An, dia izay ny zava-nisy ry baba e. Tena tsy laitra ny tanany lery fa dia nanao di-doha tsotra fotsiny izao e. Sarotra koa moa ilay mifampiteny hoe samy olon-dehibe e. Dia aleoko manaiky fotsiny. Ka ohatran'izany mihitsy koa ange ry Dany nataony tao an-trano e. Tampotampoka tsy ahoa tsy ahoana teo. Amin'io na ny toerana alehany aza tsy fantany akory fa dia mandeha jojorombona fotsiny. Tsisy teny iaraha-mpivady intsony. Ah! Ary sao dia mba tsikombakombanareo koa ary ity e? Hum, mba fero kely ity vava ry Lila a! Hitako. Anabaviko ange ndry e! Sao dia heverin-dry fa olona tsisy saina ary aho ty. Ndry izao no tokony nanadihady azy mafy mialohan'ny ninganiko. Iza no mahitako? Fombanareo lehilahy ihany mantsy io miray tsikombakomba amin'ny ratsy io. Tsy hitako izay tsy nanakananao azy tsy handeha any. Oh ry Lila a! Ndry vadiny aza tsy nahasakana azy ko! Inona koa izay zaza odany? Ohatry ny ahilikareo aty amiko indray nge ny rehatra e! Zany eo any fa maninona hoa tsika raha mba mandeha midina kely any ambanivohitra amin'ny faran'ny herinandro e! Mba mitsidika an'i dada sy mama sady manala an'io sorisorin-tsaina ndry io e! Ahoana? Raikitra? Eh, mety izany ko. Zay nge hoa! Omano izay tokony homanina dia mandeha tsika e! Sady mandreraka loatra koa ny zava-misy. Ka zay mihitsy ko! Mba tsy hiasa saina lava eto dia antitra am-pitsanganana eto. Jereo nge ity ndry e! Ringitra kely! Tss! Ka inona moa izany no tokony homanina fa tsy ny fiara ve dia vita e? Ny lasantsy rahateo mbola misy ao. Humm! Dia ahoana tokoa moa izany raha manontany dada sy mama hoe aiza i Mika? Inona no havalintsika? Otry! Valian'izy hoe miasa ko! Ka tsy asa ve moa no nataony any e? Sa hoe misy ankoatran'izay? Eny azoko. Dada mantsy hain'lah ihany amin'ity fanontaniana tsy misy farany ity. Ampihariny mihitsy ny maha miaramila retraité azy. Hum, zay aloha fa zay koa mbola maika hiasa e. Dia mifampiantso ihany momba an'izany programme izany. Dia velomy foana ny telephone a. Hum, enga anie mba hitondra vola be lery rehefa miverina avy any fa tsy hiverina tanam-polo sanatria. Enga anie. Zay fa mazotoa elah e. Dia mba henohenoy ihany ny telephone. Ok ary akia. Tonga tsika e! Sokafy amin'izay ny masony zalahy. Zay izay. Oay! Fa aiza zany e? Ohatran'ny fanina ange za zany e! Fanina ahoana e? Mbola eto ambonin'ny tany ianao ka. Fa ahoana e? Misy tsy metimety nga sa ahoana? Misy tsy mety? Oay marina! Tena raitra be zany toerana zany e! Ny trano mijoalajoala be. Ny manodidina voaravaka voninkazo sady manitra dia manitra. Dia aiza moa izany izao izany olona miteny izany e? Miresaka izy nefa tsy hitako akory. Toa za irery no eto. Fa ahoana ary? Fa angaha tsy hoe fiasana ity dia aiza daholo ilay olona niaraka tamiko teo nankaiza? Humm eh! Fa inona no mahavariana an'lah e? Andao mandroso eto amin'ity varavarana lehibe ity elah. Oadray, iza moa ilay anaran'lah teo? Mickaël tompoko fa Mika ny fiantsoana ahy e. Humm, firy taona Mika dia efa manambady ve? 25 taona tompoko. Humm. Aleo aloha somary mandainga ihany fa tsy fantatra izay ambadika izao a. Ah, mbola tsy manambady tompoko. Mbola mpitovo moa izany e. Hey! Tena mety tsara izany ka! Sady mbola tanora fanahy no tanora vatana. Eo aloha ny tanan'lah e! Omeo aty aloha ny tanan'lah. Ah, ohatray! Ataonao inn ny antsy iny e! Aza ambananao amin'ny antsy aho e! Ao fa inona ary ity sary tahotra ity e! Mila mandraraka raha ho an'ny masina elah aloha izao, mila mandraraka. Aha! Eny oa! Dia ho didianao izany ny tanako? Ah! Tena azafady kosa, tsy mety amiko izany, mba olombelona mahare marary ange za e! Ny didy hipoitra natao aza efa tsy fidiniko, marina mafy e, tena raha azon'ialahy na dia nilako mihitsy. Eh eh olo ty e! Tsy te hanakarena ve ialahy e? Tsy maintsy mandalo an'izao olo ty vao tafita, tsy maintsy hoa a! Eny ary e! Ary ataovy moramora arako. Eo e! Kay! Ay ay ay! Ho aiza ny rano mijinika? Tena mijinika be izay tsy izy izany. Calme elah e, zay de vita. De ararakitsika ato anatin'ity vilia misy rano ity an, de sotroy. Ao sotroy fa aza mihivingivin-doha elah e, ao sotroy haingana ity hoa, ohatran'io. Zay, zay, ao. Tena loza ity marina. Fa, fa raha tsy mahadiso tompoko. Inona e? Inona moa izany ilay asa ataoko? Sao mantsy asa tsy mifanaraka amin'ny eritreretiko sy ny diplaomako na koa hoe asa tena mbola tsy nataoko mihitsy ko. Hum. Zao zandry a, tsy misy asa sarotra ato an, fa ny finiavan'lah no mahatsara na maharatsy azy. Ka ahoana, vonona ve e? Aza mametraka fisalasalana mihitsy fa manjary manimba zavatra elah a! Ary hono a, mba be diplaoma angaha moa Ramiky ity hum? Hum. Hum, nahavita fianarana taona fahefatra teny amin'ny anjerimanontolo saingy asa tsy mifanaraka tamin'ny diplaoma moa izany no asa nataoko. Hehehehe aa, tsy ilaina hoa zany fianarana zany eo amin'ny fiainana letsy e! Ny vola mitondra ny fiainana, ka ahoana averiko ihany, vonona tsara, rehefa misy ny vola, mandeha ho azy lty ny zava-drehetra. Ka ahoana e, mamerina ihany aho, vonona ve ialahy Ramika a? Eny tompoko, vonona aho. Hum, tandremo a, tandremo a, aty a, tsy azo isalasalana izany. Tonga dia mipetaka avy hatrany ny sazy raha vao misalasala. Izay no tenenako hatrany am-boalohany hoe vonona tsara ve? Raha vao vatany vao tafiditra eo lahy dia efa an'ny orinasa ialahy izay. Izany ve? Eny oa! Hum, dia hono aho, dia tsy afaka na dia hoe mba hivoaka hitsidika ny fianakaviako ve? Hum. Ny afaka ve moa tsy ho afaka fa misy fepetra be dia be tsy maintsy arahan'lah. Todinga ialahy aloha makany aoriana e. Hum. Io. Hitan'lah io fiara vaovao sady raitra be io an. Io no fanomezana voalohany miandry an'lah raha mazoto tsara ialahy. Hein. Avy eo indray dia mitodia indray ialahy aloha mianavaratra. Mianavaratra e. Ah, zao. Io. Hitan'lah indray io gony mifanongoa io an. Vola daholo lety ny ao anatin'ireo a! Mbola miandry an'lah koa ireo ka an'lah ny safidy azon'lah zany e! Mba lalina koa zany. Tsy maintsy hanan-karena ihany raha izao no mitohy. Inona intsony moa no hisalasalako e? Aleo rangahy ekena avy hatrany e! Ka ahoana e? Vonona ve hoa elah? Miandry an'lah ange za e! Toa ilaozan'lah mihanahana fotsiny fa ahoana e? Ah, vonona tompoko. Ka ndao ary, mandrosoa amin'izay lah ty, mandrosoa aty e! Azafady tompoko. Inona e? Misy baiboly mivelatra ange io e! Ohatray, tena nitsahany fotsiny ilay baiboly fa tsy nino akory ako. Ohatray, fa inona ary ty mampihanahana an'lah ty e? Itsao dia midira lesy a! Misy baiboly anie io dia itsahana ve io e? Itsao hoa, hitako ange io e! Sao dia heverin'lah fa jamba ary aho? Itsao dia midira elah haingana! Eny tompoko. Hum. Tena te hiantso an'Andriamanitra fa tsy mahaleo be oazany ny vavako. Ahoana re no ataoko e? Ss, aleo rangahy hitsahana any e! Ze lalany any lalany. Zay! Zay ko! Zay zao dia naninona lahy? Ty tena saro-tahotra tsy. Andao amin'izay hiroso tsika e! Ato no atao hoe efitra voalohany. Aza esorina ny kapa a! Tonga dia midira fotsiny aloha. Ooh aiza izany izy e? Tena mamirapiratra tsisy ohatr'izany. Volamena daholo izany izao ireto mirantiranty ireto. Tena mampitsiriritra ko. Fa ahoana tompoko? Hum, ahoana e? Volamena daholo izany ireto taza-masoko ireto. Fa inona ny fiheveran'ny lahy an'ireo e? Mahazo amin'ireo aloha rehefa mazoto miasa tsara. Ataovy tsara fotsiny ny asa dia milamina lesy a! Zay fa avelako eo aloha lah a! Miverina eo ihany rehefa avy eo e! Dia mipetraha eo ambonin'io seza volamena io lah, eo lah mipetraka. 88.8. Ary ohatran'ny maheno olona momonina ange za zany e! Mivavaka sa mivory? Dry, ato amin'ity efitra misy varavarana mainty ity mihitsy izany e! Ary misy soratra izy izany. Efitra masina indrindra tsy azo idirana. Aleo rangahy ianao ny eto am-baravarana eto a! Tena tsisy zavatra fantatro mihitsy izay lazainy fa toa ohatran'ny mingonongonona fotsiny. Andraso hoe sokafana kely e! Zay! Oay marina! Toa olona manao akanjo mainty be misy capuchon daholo ireto izy. Dia jereo fa mifamezivezy mianatsimo sy mianavaratra. Ny tarehy moa dia tsy hita mihitsy. Ry ambony ry zany zao no sefo de reto ambany reto no mpiasa. Fa inona ary zany no tena tanjon'ity toeram-piasana ity e? De misy lakroa mivadika koa ry ambony ry. Ry, fa toa mizara vola ange izy zany e, sady tonga de vola be. Hein, aleo akatona fa sao misy mahita eo ka ho lozako. Mika! Ô Mika! Fa aiza ianao zany patron a? Fa za ndray ve no anontanian'lah e? Za zao no manontany sa inona no tadiavin'lah e? Angaha niverina vahiny indray nga ialahy? Hatramin'izay tsy nahita ny resaka ihany lah? Azafady ary patron a! Ka tsy hitako ianao dia tsy maintsy manontany ako. Fa inona no azoko atao anao tompoko? Izao an! Hitan'lah io varavarana menamena apita io? Atero any io entana amin'ny gony ambody varavarana io, haingana lah. Eny tompoko. Dia izao an, araraka elah ny entana ao anatiny an, dia ento miverina aty ny gony. Somary mavesatra io fa ento moramora dia aza ela elah a! Voaray patron a! Tena mavesatra tokoa izany ko! Marina mafy ity raha mba ho zakako. Aleo atao an-tsoroka angamba dia dia mba mora ho entina ihany. Ohatray. Ary ohatran'ny misy rano mitete ange izy izany e. Ohatry. Tsy rano fa rà. Tena rà. Fa inona raha izany ny ato e? Hena ve? Ny hena nefa dia atao inona? Sa sakafon'ny mpiasa? Za koa moa dia miasa saina amin'izany fa aleo entina haingana ko. Aleo aloha apetraka moramora eto ambony latabatra dia avoaka tsirairay. Ry lanitra ô! Fa inona re ty hita masoko e? To lohan-jaza kely be dia be. Ah, avelako eto ity fa tsy mahavita ahy e! Dai! Sady mamofona ange izy izany e! Dai! Re, ary efa misy taratasy kely tsirairay ange izy izany e! Misy anarana sy taona dia sokajin-draha. Tena tsy mahazavazava ity. Zao ry Mika a. Eny tompoko. Eo elah aloha androany a. Miandry an'ireo zavatra ireo elah. Tandremo ange misy mipiky ireo na dia un centime aza fa dia elah no tompon'antoka a. Voaray patron. Aza matahotra ianao fa tandremako ohatran'ny anak'Andriamaso ireo ary tsy avelako hisy hiditra izany eo. Eny e, matoky an'lah. Vola be an'ny fikambanana ireo ary miantoka ny hoavintsika, ny sakafontsika isan'andro, ny karaman'ny mpiasa sy ny sisa e. Zay lesy fa lasa ary aloha. Andao ra patron a! Humm! Samy fihetsiko. Inona moa no tsy hakako an'ity baoritra iray feno vola ity dia entiko mitsaokako? Hum! Afeniko any ivelany any ity dia rehefa sendra tafavoaka dia alaiko. Izay mihitsy rangahy no ataoko a! Tsy ho tafavery eto aho ve mandra-piverin'i Deba? Aleo izay no atao. Kay lety mavesatra koa le izany. Dia aiza moa izany ny lalako? Aleo aloha vahina moramora ity varavarana ity sao dia misy maheno ao. Zay. Ary ianao manavatsava ato anatin'ity kirihitra ity dia mahazo ny tamboho be. Aleo atsipy any ivelany any aloha ity baoritra ity dia manaraka avy eo. Zay. Ary aleo mianika mora aminy amin'izay dia mitsambikina. Andriamanitra o! Fa loza inona re ity e? Toa hantsana be ny manodidina sady lalina dia lalina ange izany e! Tena tsisy hevitra. Fa ahoana ary izao? Izao aza any vao tiany hidiran-doza. Inona re no ataoko e? Hiverina ve? Hum! Dia mbola tsisy mahita aloha alou rangahy miverina ka zay no atao. Hum! Fa saika ho aiza? Mitady loza angaha le rangahy ty? Mitsambikina rasahy e, mitsambikina e! Hum! Hum! Mifona re tompoko. Hum! Mifona ahoana ry ty e? Mifona ahoana? Mba nametrahana fitokisana lah dia zao no ataon'lah an! Namadika ahy lah zany an! Dia tatazo ny valiny lery a! Dia tatazo aza ny valiny azon'lah zany! Hay! Maty amarina! Vono zandriko! Mandeha rà mihitsy izy izany! Mifona re! Eh, mifona amin'lah ahoana e? Aza ampijaliana re za tompoko ô! Ao fa averiko izao dia izao ty e! Hum! Tsy ny volan'ny lasan'lah akory no mampalahelo ahy an! Fa ny toe-tsain'lah! Toe-tsaina mpamadika lah! Tsy azo itokisana! Ary dia miomàna fa hitaty ny vokany lah e! Zany ara ny varatra mipoaka sy mirefodrefotra henon'lah! Zany koa dia ho avy amin'lah zany e! Aoka re tompoko! Aoka re ahoana e? Ary ataonao inona iny antsy lava lela be iny e? Aza vonoina re za tompoko ô! Aa tsy hamono an'lah raha mifanaraka tsara tsika! Ka ahoana? Hiditra amin'ny fifanarahana sa hisara-dia an? Hiditra ve sa ahoana e? Ao re fa ataoko ze asainao ataoko e! Matokia ahy ianao. Hehehe, ka zao ary no izy an! Hiverina tsika izao an! Fa ny sazin'lah an, dia mihidy aman-trano lah mandritry ny herinandro, tsy mahazo mivoaka elah, tsy misakafo, tsy misotro rano. Raha maty amin'izay moa lah dia zay izany ko! Raha velona elah dia manohy ny asa. Ka ahoana? Raikitra sa tsy raikitra e? Ahoana hoa? Ao re tompoko fa ho tanterahako e! Aleo maty rahampitso toy izay maty androany. Zay manko ko! Nampiantso an'lah za ry Faneva a! Ahoana kay? Tena tsy mandry mihitsy ny saiko fa misy zavatra mahazo an'i Mika any amin'ny alehany any. Tsy azoko. Inona izany no mahatonga an-dry miteny an'izany ka? Mahatonga izy tsy miantso tsy mampilaza dia milamina izy izany amiko? Zay koa nge le mahavoa anareo vehivavy tony e, mora taitaitra be tsy. Aa ry Faneva a! Tsy mpanao ohatran'izaho mihitsy aho fa misy zavatra manindry mandry ahy mihitsy. Tamin'ny alina aho izao nanofy hoe voadidina bibilava be dia be i Mika. Dia tena tsy afaka nihetsika mihitsy izy fa teo ampovoany teo. Ilay sasany efa vonona handrapaka azy. Izy efa mijoamala ny tahotra. Hum, nofy ririnina ny anao e! Amboary ny saina ry Lila e! Ho fatofato azy eo ny hiafaranao. Raha nofy no tanteraka, efa betsaka ny lasa adala. Hein, dia mbola ihomezan'lah ihany aho. Sao dia tokony arahana izay misy azy re ry Faneva. Oh ry Lila e! Ka na ny misy azy ange tsy hita hoe aiza dia aiza e! Dia arahana ahoana? Sa handefa ho any fa ho any ihany dia hitety an'i Madagasikara? Oay! Tsapao ange toky kely ry Faneva e! Mamay be tampoka teo, fa naninona ary? Oay, jereo fa miakatra be ny masony! Dia atao ahoana ity ry Faneva? Naninona vetivety teo ary izy? Andry akaiky eo. Eny tokoa. Aa, makà aloha rano mangatsiaka dia ataovy amin'ny andriny e. Dia za handeha vetivety haka fiara. Tsy maintsy entina any amin'ny dokotera haingana izy e. Eny ary e. Aza ela elah a. Sao dia hidiran-doza eto re a. Eny e. Aa. Ka nampiantso an'lah ry Mika a. Hoe ahoana izay patron? Zao an, tonga amin'ny dingana farany tsika ity, ary eto ny fotoana andraisan'lah ny tena karaman'lah raha ohatra ka vonona lah. Jereo an'lah reto sakosy akaikiko reto. Avia lah e, manantona lah eto akaikikaikiko eto e, jereo ireo. Aiza izany patron? Avia lah e. Oay tokoa moa izany vola e! Sady tonga dia mangamanga be daholo reto. Raha reo zao mba hoe anah rery a! Oadray! Ô ry Mika, inona ity mampidanaka an'lah e? Reo ny karaman'lah nandritra an'izay fotoana niasan'lah zay aloha. Ary mbola avo roa heniny ireo aza raha mbola mazoto elah a! Fa de ein, anjaran'lah zany ny safidy e! Humm! Zay vao tena sambatra elah ry Mika kely a! Tsisy mahory an'lah tsony. Afaka hirehareha sy hieboebo eny an-tanàna amin'izay ialahy. Na ialahy aza ry Faneva handohalika eto anatrehako. Odry, oadray. Fa toa lasa any amin'ny lanitra fahafito mihitsy ange ialahy izany e! Ka ahoana e, an? Hanohy ny dia sa hijanona ny zato havako? Hum? Aa ka! Efa vonona tsara mihitsy ko. Hay kosa ka zao ary an! Henoy tsara. Eny tompoko. Araka ny teniko teo an! Dia dingana farany an, mialohan'ny hahafilohan'ny lahy ity ataontsika ity. Tandremo fa mety ho voky tsy vola be io raha ohatra ialahy tsy mahay an! Sady ny deba tsy misangy izany mihitsy. Mety hanaraka hatramin'ny ain-dehibe an'lah raha manao akambo ialahy. Ka ahoana? Atombotsika ny fanarahana sa ahoana e? Eny tompoko fa mialohan'izany mba mangataka aho hoe mba miseho vatana amiko amin'izay ianao e! Mba efa ela ihany mantsy izay nifampiresahantsika izay ka mba te hahita ny endrikao hoe ohatran'iza marina moa izany patron-ko izany ko. Mbola tsy fotoanan'ity izao a! Ho hitan'lah eny foana fa aza dia maika lah fa andeha aloha tsika hiroso amin'ny fifanarahana fa ny fotoana lesy mandeha any, andao aloha. Ka zao ra patron a. Ahoana indray e? Mba mangataka ary aho hoe mba omeo avance kely aloha mialohan'ny zava-drehetra na dia hoe paquet iray fotsiny aza ko. Dray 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 dray, avance a! Tsy fanao mihitsy izany, asa aloha vao vola, izay no fitsipika ifampifehezantsika ato. Manjary mandika lalàna tsika raha manao an'izany a! Ka ahoana e? Hanao lah sa tsy hanao e? Eny ary e! Manaiky an'izay fandaminana rehetra ato aho. Fa dia eto ary ny teninao patron fa mihaino aho. Hum! Mba zay haiko. Ary eto aty aloha io baiboly io. Dia velaro tsara dia mijoroa lah eo ambonin'io. Eo lah mijoroa e! Zay! Dia atsangano ambony ny tanana havanan'lah. Ahoana? Vonona? Vonona tompoko. Mika! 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 Eto an no ilazako amin'lah fa tsy maintsy manao sorona iray tsika. Sorona ahoana patron a? Hazavao aloha fa tsy azoko tsara ange e! Sorona e! Fandantsahan-drà! He! Azon'lah ve zany? Azon'lah ve zany e? Tena tsy azoko. Dia raha n'inona no ataontsika patron a? He! Mika a! Ny ràn'ny zanak'ialahy no ilain'ny toeram-piasantsika. Tsy maintsy alatsaka eto ny ràny mba ho fampandehanana ny asa. Ka ahoana? Ahoana tsara hoe? Tsy misy ahoana lesy a! Sao dia mba tsy rariny kosa izany patron a! Tsisy hoe rariny na tsy rariny ry Mika a! Izay no takian'ny masina. Sa handà ny tenin'ny masina koa ialahy? Handà ialahy? Ah, ka tsy mety izany e! Zanako tokana tsy ananako firy ve no ndeha homeko ny voninareo? Efa tsy manana afa-tsy iny aho. Ny vadiko tsy afaka hiteraka intsony. No iny ange ny anton'izao fitadiavako izao dia omeko anareo o! Ah, sanatria kosa hoe! Hein! Ka handà ny baikon'ny lehibe ialahy izany a! Hay! Ka rehefa mafy loha ialahy dia ho avy amin'lah amin'izay ny henjana. Andao ary! Andao ary ialahy! Ho eto rangahy izay entinareo a! Eny ary! Tsy misy rahonanareo izany eo. Samy lehilahy nohosoran-dreny menaka ry ty a! Ary raha tena sahy maninona moa raha mivoaka masoandro ho hitan'ny olona e! Hein! Ary entiko rangahy ty vola raisako be ty de hitady lalana hivoaka indray any. Oay! Misy nanabika le jiro. De ty maizina tanteraka. Tena tsy hitako intsony ze lalana mivoaka. Aleo rangahy tsapatsapaina any fotsiny a. Aiza izy zany? Tena tsy izy ty. Andraso e. Aiza ho aiza moa le varavarana? Tena zao zany aho vao faty fa mitady ahy daholo zany olona any ivelany any zany. De ahoana? Ah, tapaka rangahy ny hevitro an. Aleo aloha mody ekena. Ka ahoana e? Ahoana Lamika? Raikitra sa tsy raikitra e? Mandeha ny fotoana fa toa ilaozan'ny lamiana any eo fotsiny e. Eny ary re tompoko. De rahoviana zany no alaiko ny zanako? Ka zao de zao alah de miainga e! Raha alina amin'ny 12 tsy diso an ny fotoana nisorona, zay ihany. Ah voaray zay patron a! Aleo samy hampiasa ny hafetsena eto fa ty vola amin'ny sakaosy ty tsy hahavotsotra zany. De makaiza moa zany ny lalako e? Ohatran tena tia indray eto le hantsana be. De ahoana re no ataoko e? Hitsambikina any rangahy de ze efa rany any efa rany e. Tena mafy ty ka. Ho an'i Lale sy ry Toky kely no anaovako an'izao a. Ary aza matahotra ialahy fa tsy maintsy avotra ialahy na hamoizako ny aiko aza. Tena nanenenako tongotra aman-tanana mihitsy ka. Fa na izany ary aleo aloha fikirina tsara ihany ity sakaosy ity sao dia tsy ho hita any. Manisa telo aho dia hitsambikina e. Isa, roa, dia maty izao e! Andray marina, toa tafaverina eto amin'ity toerana toeran-doza ity indray aho. Fa ahoana koa ary izany e? Nefa ange efa tena lasa lavitra izaho teo e! Ho aiza anefa ialahy an? Ho aiza? Mbola fetsy noho ialahy ity ka zany, zany ary tatazo! Ay! Ay! Maty aho marina! Maty aho e! Marary ahy zany lamosiko zany. Ka mitsangàna raha mbola hanao elah e! Miseho be saina nefa kelikely hery ohatran'inona itony. Ha ha! Tsy matahotra an'lah zany rangahy eto a! Raha elah za rano ampy hanondraka an'lah. Raha azo elah za fa maty afaka hikapa an'lah. Ha! Hay mbola be taim-bava ihany. Zany ndray raha manaraka. Ary apetrao iny sakaosy iny raha te. Ary apetrao iny sakaosy iny raha tsy te hahita loza elah. Apetrao iny. Zany eto e! Ataovy izay ataonao. Ty ny karamako nandritra ny nijanonako tao raha tsy fantatrao. Karama, karama hono ny mission nampanaoviko an'i Laza tsy vitan'i Lako. Zany ndray ty ary e, zany ndray. Oay marina. Karama, karama. Afo be. Aleo ialana malaky. Tena ty misy lala-masaka fa aleo ty no arahina. Tena ty voaloza. Tena tsy mitsitsy mihitsy ty marina. Aleo rangahy tsinona any ty lalana midina be ty dia migorisarisa any ambany any fa ze efa rany any efa rany a! Aaah! Odry, f'iza koa ary samy mandondona amin'ity andro misasakalina ity izany? Aa ka, tena mba tsy hamoha an'izany kosa aloha za e! Sa mpamosavy ve? Hum, tena mehy mafy ange izany fandondonana izany e! Ah, aleo rangahy valiana ihany ka. Iza ô? Iza e? Mama ve? Faneva? Hum, tena tsisy mamaly mihitsy. An ka, aleo hidinana any ambany any mihitsy dia henoina tsara. Ary aleo entiny ity hidin-trano ity. Tonga dia rarafako amin'ity izay tsy mahay miaina ao. Iza hoa? Za ihany re ry Lila fa voay ah! Voay aho ah! Oay, Mika! Andraso fa voaiko ary ianao e! Ny vadiko! Tonga soa ianao! Fa maninona no mandeha alina be ohatran'izao e? Dia inona koa ity mampisefosefo anao ity? Aa, avelao aloha za hiditra e! F'inona ity mahazo anao e? Toa tositosika eo fotsiny aho. Inona no mampisefosefo anao? Sa misy manenjika? Mika! Mika! Marina raha henony akory izay anontaniako azy. Jereo ity izy sady mahia no mangana be, ny tarehiny izany feno ratra. Aha, eto miditra aty io sakaosy eo an-tokotany io haingana e! Haingana hoa dia hidio io trano io. F'inona izany ao anatin'ity sakaosy ity fa toa maivana be ange izany e! Aiza daholo ny lambanao? A! Fa maivana ahoana ry Lila? Zaza saika tsy nahazaka an'io ko! Eto maka aty dia aty tsika miresaka e! Efa mihidy tsara ny varavarana. Mickaël a! Fa sao dia mba nananao fona tany ary ianao ity? Aa nga tsy te hahita loza ary Mika a! Tonga dia tsory ny marina. Vola daholo ny ao e! Vola hoa! Vola! Azonao ve izany e? Hiadana tsika manomboka izao fa miandry kely. Aa hazavao tsara ka! Tena tsy mba iray petsapetsa aminao ary Mika a! Na dia hoe vadiko ary ianao. Ok hazava ny resaka. Ataoko aiza io zanako kely io raha sanatria misy izany? Aza dia miteniteny foana re ry Lila, higadra ahoana? Tsika indray mandeha amin'ny fahamarinana foana. Ary ao, ao sokafy ity hanisana azy fa alina ny andro. Ilaozanao mirediredy eo fotsiny. Ao ary e! Dry! Aiza akory izay vola eo? Mirediredy! Izay ange nanaovako anao hoe tsy normal e! Aa fa Ohatray. Fa ahoana koa ary izany? Nisy vola nentiko niditra ange teo e! Vola tamin'ny sakaosy dia nankaiza e? Mika a! Sao dia marary ary ianao e? Sa reraky ny lalana? Aa! Maka aloha aina tsara dia avy eo tsika miresaka. Tsy adala ary Lila a! Avoay izay volako izay fa aza anaovana sangy ratsy a! Tsy tsy anao amin'izay aho a! Iny ny saika namoizako anao dia mbola anaovanao sangy ratsy eny a! Mika, averiko ihany fa adala ve ianao? Inona no isangiako anao amin'izany? Io sakaosy tsisy niniana io no nentinao niditra teo. Ary sao dia mba very teny an-dalana kosa ary e? Ah, tsy marina hoa izany! Io aza ange sakelehako foana e! Loza e! Very ahy e! Very ary lila! Ganagana mitety azy, ny tratra mangana ny hanina tsy azo. Aiza ny vola e? Tonia aloha ianao e! Fa vola inona koa anefa no entinao mandeha amin'ny alina ity e? Efa hainao fa ny tsy fandriampahalemana izao mamay be, maninona raha mba niandry atoandro vao nandeha? Ah, tsy maintsy miverina any aho izao dia izao, tsy misy hatak'andro. Hiverina aiza amin'ity andro misasak'alina? Ndao any amin'ny trano fandriana dia any tsika miresaka tsara e! Sady manaitra ny toko kely ny tabatabanao. Vola mangamanga be. Iny kosa iny fa nahazo tory ka. Tena misy zavatra tsy mazava mihitsy an! Izy koa moa tia anontaniana tsy misy mandeha amin'izay laoniny ny resaniko. Manao aller retour be. Zao afo be zao foana no ambentin-dresany. Ah, aleo antsoina ihany aloha fa nefa mba hivononana fa tsy maintsy entina hopitaly ity raha sanatria manao krizy eto. Lety e! Tsy mamelona telefaonina koa ary izy. Ah, aleo atao message dia hitany eo foana kah. Aa e! Mialà ianao e! Io indray raha fa manao krizy. Andriamanitra ô, ataoko ahoana re ity e? Mika! Mika! Fa manina ianao Mika? Mika! Ah, Mika hoa! Aleo aloha afindra tsy amin'ny efitra ilany ato dia kely sao dia taitra eo koa ka hanahirana ka. Io e! Aloka mainty be lava be io! Io fa hatramin'ny manatona ahy. Vonjeo e! Mika! Mika! Mika hoa tsisy an'izany eo fa matoria ianao. Reraka ianao dia mamorona ny sainao. Ao izany vadiko izany an! Efa eto izay mianaka. Ao. Izay. Ary aleo handeha hiantso an'i Faneva vetivety. Ah, miala hoa! Miala hoa! Aza manatona ahy ianao. Fa mitady ho fetsy ialahy. Aiza ny volako? Ah, tsy misy an'izany re aty e. Mifona e. Ary atao inona iny sabatra be iny? Hamonoako an'lah e! Tsy tanteraka elah ny dina nifanaovantsika. Tsy tanteraka an! Fa inona moa ny dina nifanaovantsika an? Aza mamorona eo anao le le mainty be ty an! Lazainao rangahy mandeha any an! Lazao an! Eh, izao ary ka henoy tsara. Nifanaraka isika fa omeko an'lah izay vola tadiavin'lah fa tambin'izay an, dia ny zanak'elah tokana tsy maintsy alatsa-drà. Dia nanaiky elah ary nentin'lah ny vola. Lesorina e! Tsy nomen'lah ny zanak'elah. Ka noho izany, dia hofaranako eto ny andron'lah na omen'lah ny zanak'elah na tsia. Mazava ve ilay tsy sainy ity a? Mazava? Ny zanako tsy omeko anao izany ry le mainty be ty a! Lasa ianao mandeha any! Lasa hoa! Mba manamboara ramay fa tsy ny an'olona no tsiritina, tsisy saina! Hay! Tsisy saina indray a! Dia faranako eto ny andron'lah androany. Lalako a! Fa tompoko! Zay fa lasa fa misy olona koa zany miditra zany fa mbola hiverina eto an. Ary de ho hitan'lah ny tohiny fa de ialahy mianakavy mihitsy no ndray haripako. Ary aleo apetaka amin'izay ny marika fa mpiara-miasa isika. Miala kely aloha fa didiana amin'ity lamina ity ny lamosin'lah. Zay zay de voapetaka tsara ny puce. De arahabaina lesy Ramika a! Anay raha zao manomboka zao. Ary aleo andeha amizay fa tena misy olona miditra koa zany e! Fa misy inona indray ry Lila a? Dia tena tsisy tany ipetrahana mihitsy nareo ka! Inona indray ny olana ka? Nanao crise be mihitsy Mika e! Ohatran'ny misy olona manodidina azy izany. Tsy haiko hoe mampitahotra sa manina fa tsisy fantatro izay lazainy fa zizy matahotra be no hitako. Tena nanao tao foana tany io Lila, tena mino an'izany aho. Na nanao pacte tany ambadika tany na nandika fadin'olona. Efa notenenina moa tamin'ireny fa mafy loha loatra ohatran'ny hoe Tsy fitiavana ny sakanana anazy ko. Aa, tsy fotoanan'ny fanomezan-tsiny intsony izao ry Faneva a! Inona no tokony hatao? Inona moa no azo atao eo e? Tsy haiko, mpitondra fivavahana angamba no antsoina mba hialana nenina ko. Hay, tena izay tokoa no mety. Aleo fa misy mpiandry naman'i Neny izay etsy akaiky etsy dia resahana izy. Sady mino aho fa ao izy izao. Aleo izay mihitsy no atao ka. Tsy angatahan'andro intsony. Mandrosoa aloha elah aty e! Misy kafe ao sao dia hisotro. Eh, tena mety amiko mihitsy izany ka. Oay! Faneva! A? Tsy ato intsony ange Mika e! Fa nankaiza? Tsy haiko! Aa, sao dia lasa any amin'ny trano fivoahana na any amin'ny efitra hafa any e? Tsy mitombina izany e! Fa ahoana e? Vao teo izy no natory be niesona teo am-pandriana teo. Fa lozina re ty ry lanitra ô! Nankaiza izy teo? Mika! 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 Aiza ry tela? Tena mba mahavariana koa izany ka! Aa! Jereo aloha any anaty armoire sy any anaty bahut any e! F'elah ve adala e! Godry maninona ko? Olona be ohatran'ny omby ve dia ho atonina any anaty bahut? Malemilemy tsy afa-mitsangana iny dia nankaiza vetivety teo? Aa! Ndao re ry Faneva tedavina any ivelany any a! Sao dia mba mitsirika any amin'ny arabe any ka hitan-doza. Nitondra sakaosy iny mantsy izy omaly. Lazainy fa hoe vola daholo hono ny ao anatiny nefa tsisy n'inon'inona akory. Dia saika hiverina hitady an'izay fa tsy navelako. Mino aho fa lasa nanaraka an'izay ihany izy. Hum, tena hafahafa koa ity toe-javatra ity ka. Dia raha hanaraka azy any tsika izany dia andeha ho aiza ka? Izy tsy hita hoe nianatsimo sa nianavaratra? Sa Aleo angamba hampandre ny polisy e, izay no haingana indrindra. Ndana ary ialahy mandeha e! Aleo za hiandry an'i Toky kely eto fa izy koa ity matory be. Eh, manao ahoana ianao moa? Oay, fa, fa iza ianao? Dia tamin'ny fomba ahoana no nidiranao tato? Calme aloha dia aza taitaitra e! Mila manaraka ny teniko nareo raha tsy izany dia maty iray trano ary daholo, azonao ve izany e? Fa inona no tadiavinao e? Ndana ianao mivoaka raha tsy izany dia antsoiko fokonolona eo an! Aka ny zanako, aiza izy? Aiza izy? Ny zanakao iza? Tsisy zanakao izany ato. Eo dia mitady hisandoka fotsiny eo. Ry fay. Ary ataonao inona moa izy? Fay tompoko, na i Berio izy tsika e! Aiza izy hoa? Aiza izy? Oay, dia tena i Mika ity fa nivadika olona hafa. Andriamanitra ô, fa inona re nahazo an'ity e? Dia ahoana re no atao e? Mika! Mika! Aiza ho aiza fa ireo zaza miala ireo fotsiny e! Mandeha ny ora sy ny fotoana, miala eo ranomasina. Mika, fa ianao ve io e? Vadinao ange ity e! I Lila! Fa ataonao inona ny toko kely? Atao sorona alikala ratsy ity e! Atolotra ho an'ny masina izay no fanarahana ahy. Maninona tsara? Ataoko hoe adala ianao ka tezitra. Rehefa tsy tianao intsony fotsiny izay mianaka dia tsory ny marina ry Mika a! Lehilahy mirediredy. Lasa ianao mandeha any. Lasa aho a! Sa hiantsoako polisy an? Laiko ny zanako e! Izay fotsiny dia tsy hanelingelinareo intsony aho. Fa dia inona loatra re ry Mika no nataonao tany am-pandehanana tany dia nivadika biby ohatran'izao ianao a! Fa biby angaha fahitanao ahy a? Ie! Jereo ity masonao mena be ohatran'ny sakay. Mihoditra ohatran'ireny hoditra voay ireny. Marokoroko mampatahotra. Tany ianao mandeha ka! Aza manatona ahy akory! Eny ara fa andeha fa tsarovy fa androany alina amin'ny 12 no tsy maintsy atolotra amin'ny mason'ny tompokely. Tsy maintsy ho avy eto izay haka azy satria efa fifanekena vita izany. Izay fa veloma ianao! Oay! Nanjary. Zavona ho azy teo. Ndry akaiky eo fa inona daholo re no anton'izao e? Fa nefa koa moa ty ela be. Toky a, Toky. Dia izay Serge fa nefa ny zava-nisy teo a. Atao hoe angano nefa tena zava-nisy. Inona no tokony hatao? Lalina koa izany ka. Aa. Dia tena azonao antoka ve hoe izy nefa e? Sao dia mba olona misandoka ohatra akia a? Izy hoa aminao. Hainy hatramin'ny anaram-bositr'i Toky hoe Bonnie kely. Dia hoe atao sorona hono ilay zaza. Humm. Tena tsy nandiso ahy ny eritreritro ry Lila. Na hanao pacte tany ho any lery mba azahoany vola be dia io teren'ny fanahy ratsy handatsa-drà io. Ny vola tsy azo, ny tena saika maty. Dia inona no atao ry Faneva? Andeha hitsoaka any ambanivohitra angamba izay mianaka aloha ka! Sao dia hidiran-doza eto. Sady izay ange no lazainy teo e! Hoe androany amin'ny 12 hono io sorona io tsy maintsy vitaina, dia mbola hiverina eto izy. Aa! Aleo izay mianaka handamina entana dia handeha ka! Aa! O ry Lila, fanahy ratsy ange no idiovantsika e! Ka na ho aiza nareo na ho aiza, hitany foana! Dia inona ary no atao e? Ny ora sy ny fotoana mandeha ihany. Dia sanatria ny zanako ve ry Faneva no hosorona a? Tsia kosa a! Aa zao a! Tsisy vahaolana io afa-tsy ny fivavahana rery ihany. Ianao kristianina dia mila tanjahana ny finoanao, izay no voalohany indrindra. Dia mila mahery ara-batana, ara-tsaina indrindra moa izany ny ara-panahy. Raha tsy izany dia zava-poana daholo ny zavatra ataontsika. Fa ny zavatra hitako akaiky indrindra aloha izao a! Hitanao? Misy le efitra kely mihidy fasianareo charbon io. Dia esory le charbon dia hidio aloha le zaza. Malaky ianao e! Eny ary e! Izay tokoa mety. Izy nefa ange tena matory be e! Tonga dia batao toky kely e! Haingana ianao! Mila ravana haingana io asa maizina io. Ka izao no atao a! Henoy tsara ary aho. Tonga any aloha, efa vonona ny fitaovana. Mika, Mika, fa inona ary ty ataonao e? Zanakao ange iny e! Dia sahinao ve ny hamono azy? Mba eritrereto ihany aloha Mika. Eh, makeny ianao, ary tsy misy Mika anao zany eto mazava. Eto aty zaza dia ampy zany e! Tsy hisy an'izany ry tia a! Mivoaha lah raha mafy be! Tsisy olona adala eto ka ho rahonan'lah amin'ny zavatra tsisy dikany izany! Eto ze entin'lah fa ampy an'lah koa ny aty! Hay, mitady zany lah! Faneva! Mitandrema ianao fa misy antsy maratra be iny an-tanana iny ange e! Tsy mahavoa ahy zany io e! Manatona ry tia raha sahy fa tonga dia rarafako amin'ity baramine ity ny antoko elah! Faneva! Tena voa ny sandriko marina. Mandeha rà be izany. Faneva, efa miteny Allah hoe mitandrena hoa fa biby ange io e! Tsy ataoko vita mora kosa aloha iny e! Izany aloha tsy ataoko e! Izany, ahoana? Izany re tia. Izay ny an'lah ka! Nitady ialahy dia nahita tsara izay. Ah, io fa nalemy ry Faneva. Tandria izany e! Dia ahoana io raha manimanino eo? Aa, tsy manaiky kosa aloha raha manimanino eo ny vadiko a! Ah, dia za indray izany no mendry tsiny e! Tsy maninona izany io e! Mijinja ny vokany fotsiny izy. Fa izao, afatory ny tongony a, afatory koa ny tanany fa misy zavatra ataontsika. Dia ilay baiboly sy rano voasina aza sarahana amin-dry mihitsy. Ahay! Izay, izay, lasa. Tsara fatotra izy izay. Tsy mihetsika intsony io. Omeo ahy io antsy maranitra io e! Toa ty hanaovako azy. An! Fa ataonao inona izy e? Ho vonoina ve? Aa! Tsy hamono azy aho ry Lila a! Io hitanao eo. Andraso. Didiana ohatr'izao ny lamosiny a, eto akaikin'ny sorony eto. Izay. Faneva! Jereo fa mijininika be ny rany. Fa inona ary ty ataonao e? Ty e! Ty! Hitanao ty? Ty! Ty! Ty no hery mitondra azy mandehandeha manao an'io asa ratsy io. Dia mila esorina. Tsy azoko mihitsy aloha fa hazavao tsara ka! Inona iny? Way, to, to pu, puce? Ie, puce io. Io no napetaka taminy ka nahatonga azy nanana hery hafahafa ohatran'izao ry Lila a! Dia ahoana izany nahalalanao hoe misy puce mipetaka aminy? Dia taiza no nahazoany an'iny? Izao ary a, henoy tsara. Taminay mbola mpianatra dia tafiditra tao anatin'ny fandaharam-potoananay ny fidirana amin'ny tranomboky, eo amin'ny indroa isan-kerinandro eo. Dia asaina mamaky izay boky mety aminay izay. Dia anisan'ny tena hoe boky nahaliana ahy tamin'izany ny boky milaza an'ireny hery miafina ireny, na resaka spirituel moa izany e. Ny zavatra voarakitra tao dia milaza indrindra ny momba ny herin'ny vola. Ary tao no nahitako an'io resaka puce io. Misy fikambanana iray izay a, afaka manampy anao hahatonga anao hoe hanam-bola be. Hay ve? Ehe. Dia ao anatin'izany misy ny fombafomba samy hafa atao ary anisan'izany ny fametahana puce amin'ny olona. Dia iny no mibaiko ny fiainany ara-bola. Lasa ohatran'ny hoe tsy tompon'ny tenany izany ilay olona e. Dia mirediredy sy mi-delire satria tsy zakany ilay reo anatiny. Dia izay ilay antsoina hoe pacte. Ka rehefa dinihako aloha ny zavatra nanjo an'i Mika dia hitako amin'izay fa mitovitovy endrika amin'ity zavatra voalaza ity ny mahazo azy e. Ka nahazahoako hevitra fa misy puce napetaka aminy dia io hitantsika io izy izao. Humm, tena mba lalina izany ka. Tena izay io e. Izany hoe raha azoko tsara izany dia mety hiafara amin'ny famoizan'aina raha sanatria mandà ny baikon'ilay fanahy ratsy? Izay mihitsy. Dia izay no nahatonga ny teny hoe aza adino ny mivavaka mandrakariva fa rehefa matanjaka ange ny finoanao tsy voahozongozon'ny fanahy ratsy izany ianao e. Dia izay sy izay ny zava-misy ry Faneva. Dia mifona amin'lah aloha fa tena diso e. Nentin'ny fitiavan-karena loatra. Jambena tamin'ny fitiavam-bola ka naloto foana e. Tsy ataoko ao mason'i Lila ange fa efa namoa fo mihitsy aho fa niaretako teny ihany e. Dia za aloha letsy ry Mika dia tena gaga ihany e. Fa dia efa arako hatrany am-boalohany ange fa hery hafa mihitsy mitondra an'lah e. Elah moa tsy laitra nitenenina ko. Ka ohatran'izao moa tena fandehany e. Raha za rery tao amin'ny birao io moa zany indray mandeha dia. Nanokatra Facebook aho e, dia nahita rentre iray resaka tolotr'asa aloha, fa tena nahaliana tokosa aloha ilay izy e! Dia nantsoiko avy hatrany ilay laharana nisoratra teo, izy rahateo moa nanome toky fa hoe tsisy fitaka io bizina io ary mety hampanan-karena tampoka mihitsy, ary hoe manana fahazotoana. Tampoka teo anefa raha iny izahay nifampiresaka iny dia. Tsapako hafahafa ny tenako ary tena hoe tsy tompon'ny tenako mihitsy aho fa ohatran'ny fanimpanina izany e! Dia nanomboka teo dia nisy zavatra nibaiko ahy handray fanapahan-kevitra ary dia nanaraka am-bokony izay rehetra teneniny teny ary ny tsaroako farany dia izaho teo am-pihaonana voalohany taminy. Ahoana ry ty? Rehefa vita ny fanarahana ka hiainga iny izahay dia nampisotroin-dry zareo rano maitsomaitso izay aho e! Dia teo no tsaroako farany satria torana tsy nahatsiaro izay ambonin'ny tany intsony aho. Fa tsy toaka le nisotroan'lah fa Aa tsy toaka ka, tsy toaka mihitsy. Lava be ny resaka fa tantaraiko anareo rehefa mahazo aina tsara fa ny hafatra tiako hampitaina fotsiny dia hoe fidifidio ihany ny zavatra atao, indrindra manoloana an'ireny tambazotra serasera ireny. Tena marina lesy izany e. Aza tia andrakandrana fa mety ahitan-doza e. Raha fintinina dia tena hoe mivaro-panahy mihitsy aho e! Namidiko tamin'i Satana ny fanahiko ary saika lasany ambongadiny raha tsy nitandrina. Faneva, avelan'i Laka aina kely ve aloha fa ohatran'ny tena valaka indray ingahy izany e! Tena henjana tokoa lesy izany ry Mikako a! Avelako aloha Laka aina dia mivavaha mandrakariva lesy e! Ataovy ohatry ny sakafo ny vavaka, tsy adino maraina, atoandro, hariva, fa ny vavaka ange lty manova zavatra e! Dia arovy mandrakariva ny fanahy fa saro-pady ange lty izy ireny e! Hay, fa hono aho lty ry Faneva, mba misy fiangaviako an'lah lesy ity raha mety e! An, hoe ahoana lty Ramika? Mbola mety handray ihany ve lesy ny DG raha hoe Miverina miasa ao sa tsisy poste ao intsony e? Ny poste ho an'lah aloha mbola ao e! Mbola tsisy nandray hatramin'izao fa eny e! Aleo fa resahako DG dia omeko valiny eo ihany lah. Izy koa nge maniry hitsidika an'lah aty e! Fa izany hoe mbola mandamina fotoana kely izy. Dia tonga dia araraoty amin'izay ny miresaka aminy fa mino aho aloha fa mety tsy handà izy e! Dia mbola mamerina ny fisaorana lesy e! Tena ohatran'ny rahalahy lah fa tsy soda fotsiny. Eny e, ny tena marina aloha efa saika lasa io poste an'lah io e. Fa za mihitsy nibahana azy mba tsisy hiditra satria ohatrohatran'ny efa nanindry mandry ahy nge letsy zao zavatra izao Ramika e. Zany ve? Tena zany mihitsy ka. Tena menatra an'lah lesy a. Ataoko anatry ny sisa izao e. Soa lavo ahy mindra ary soa kenda ahitsako. Sarobidy ny fanahy ka aza amidy satria ny fanahy ange no maha olona e! Kolo FM nanolotra ho anao. Ny varo-panahy tamin'i Satana, tantara nosoratan'i Tahina Arinala. Novelomin'i Faly, Rakoto sy Nezy. Niaraka tamin'i Sofaniry. Nandray feo Ando Ramanantsoa. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa Djihad.